Aouzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dera sy voninahitra mitafotafo atolotsika ho an'ny Tompo ilay Nahary tokana, ilay Nahary ny tany sy ny lanitra ary Nahary ny zava-boahary, nampidadasika ny ranomasina izay tsy azo refesina ary nampijoro, nampijoalajoala ny tendrombohitra ary nanome fofonaina anao, nanome fofonaina ahy, nanome fofonaina antsika. Mankasitraka sy midera Azy tsika satria mbola nomeny tombon'andro amy andro androany zao. Ka eto aho dia faly miarahaba antsika vahoaka Malagasy tsy vakivolo, antsika havako, namako, longoko, mpiray tanindraza amiko, ianareo vahoaka ambanilanitra Malagasy toa ahy. Ny hinakinaky ny Tompo Zanahary anie, ny hatsarana, feno fandriampahalemana, ary feno fitiavana, mifono famindram-po avy amin'ny Tompo Ilay Nahary Tokana ho amintsika isam-batan'olo sy ho an'ny tokantrano tsirairay avy. Miala tsiny miala fondro alohan'ny hitenena raha ohatra ka mivoaka indray ny tenanay androany. Niezaka niala, niezaka nangina ary niezaka tsy niteny satria tsy nisy mpiheno ary tsy nisy mpiraharaha satria namoaka ny tenanay izahay, namoaky vatanay izahay, naneho endrika ratsy, toetra ratsy, vazivazy, izay zavatra tsy mety rehetra rehetra eo naboakinay tamin'ny endrika rehetra izay tianay nanovana anazy, ka tsy omenay tsiny nareo longo nareo hava iaby iaby raha ohatra ka tsy niheno ary tsy nandray izay zavatra nataonay sy zavatra niresahanay maro samy hafa regny. Ny hitanareo ary ny tsa nambarako anareo rehefa après n'iny campagne présidentielle iny, Ny tena hoe hijano tsy hiresaka resaka politika aloha ary tsy hitodiky heky mahakasika ny vahoaka ambanilanitra satria tratran'le hetraketraka ny fiainana, tratran'le tena tsy azo arana de nivaona. Nahatsapa an'izany ny tenako. Zay nahatonga ahy tsy niteny. Ary tsy nefa niresaky politika aho noho ny antony maro samy hafa. Tsy nite hiraharaha ny raharaha mahakasika an'i Madagasikara aho noho ny antony maro samy hafa. Fa androany toy aho miresaky ary hivola amin'ny fomba fijeriko. Satria tsika iaby io samy manana ny opinion-ny, tsika iaby io samy manana ny fomba fijeriny. Mahatonga hiresaka androany io ny fisian'ny watawata wawawa. Tsy haiko na fahatsapan-tena. Tsy haiko le hoe manahaka ahy lafa maharary tsy mahazaka mivola io. Tsy haiko hoe fa te hanahaka ahy koa va sa anareo roe lahy zokibe mahatonga ahy hanao video androany io. Zaho ni promettre amity olo tiako, ni promettre amity olo hajaiko tsy hanao video ary tsy hanao publication amity facebook tiky. Fa mahazandry ahy mahitaky raha ataonareo eo, tsy tantiko ty tsy hivola. Manjay anjara biriky aho, manjay anjaram-pitenena aho, mitondra ny fomba fijeriko aho satria zandrinareo aho. Todika aho aminareo roe lahy, Siteny Randrianasoloniaiko. Mitodika ao aminareo roe lahy Rabezily. Ino itodihako aminareo roe lahy io? Satria nareo haiko mbo anisan'ny tokony mbo mbo anisan'ny tokony mbo ho. Ho voninkazo ary mbo ho fanantenana ary mbo ho aloka ialokalofan'ny zanaky ny Toliara indrindrindra fa ny Malagasy rehetra. Dikan'izany tokony olo mbo ho mendriky mbo atao modely nareo. Fa zaho tsy hilitsy laliky ary tsy hilitsy détail. Ny hitanareo aho tamin'iny campagne présidentielle iny, rehefa tsy mety amiko ty raha nataonareo iaby iaby io, zaho tonga de nanjara ny gasy rehetra hoe ajanononareo io propagande sy fifidianana io. Ny hitanareo aho, hainareo soa zaho zay nareo tiky, olo tsy mena, tsy matahotsy maso mena ary tsy manana fihatsaram-belatsihy amin'ny fiaina. Ny hitanareo rehefa tsy nitiako raha nataon'i Rabehaja Jean, zokibeko. Izy nabaribariko ary noteneniko nopiblevako teo hoe zokibe. Mbo taia koa tanatin'ity firenenantsika ty ato, iha député am-perinasa ataon'olo troisième liste anatin'ny fifidianana député. Fanambanian-tena zany ary fahafaham-baraka. Nefa zokiko kibo raiky amiko. Ka zaho miresaka androany io koa, mbo nareo zokiko roe koa, mbo zokiko avao koa nareo manahaky Rabehaja Jean. Zay mahatonga hivolanareo roe androany io. Tsy haiko nareo fa mitsiry volofotsy, de fa miteny ny tenanareo hoe olobe, de tsy heno angamba fa zaho mino sy matoky fa ny ray aman-dreny ao Toliara ao, ny ray aman-dreny malagasy aby aby, ataoko angamba mety manana tsy mampitodi-doha anareo hoe ajanononareo ary katohizanareo raha ataonareo roe lahy io. Misy ohabola zay any zokibe sy teny. Henoy soa raha hovolaniko aminao toy zokiko. Misy ohabola malagasy zay any. Ny mahalala avao hoy noho ny hendry avao no misy mpananatsy. Fa lafa iha tsy misy mpananatsy, mahatsapa tena izay fa manahaka andry Biahary koa. Ka matoa zaho androany zokibe tsy hiresaky mahakasiky olo niboahanao nanovanao video omaly ny hitako volehana aho nahita video nao. Matoa olo reo tsy nivolaniko. Ary nampolipolinao anaty video nao ao nanao clip Rabezily. Fa mba nihitanao va vavako toy nivola hoe Rabezily aho nanao clip. Satria ino antony? Hainao ny zaho adala ao zokiko. Fe tsy misy ty olo miaro no misafo-damba ahy laha tsy iha. Satria ahinao aho, na adala aho, adalanao, sikinanao lamba. Mangalaky lamba 200 mètres iha manafotsy ahy. Nefa zaho hainao adala zaho zainao. Laha tianao ho hay zokibe, tsy nanarahako. Ary laha tianao ho hay na tian'ny Malagasy ho hay hoe ino nahatonga ahy nisaka Malagasy aby aby tsy ho nanaraky propagandy nataonareo. Satria laha misy ty olo mbo mahavelom-panantenana ahy, misy ty olo mba neretseretin'ny Malagasy rehetra rehetra hanavotra an'io firenena io, de iha sy tendra ndray ry soloniaiko. Fa lafa iha zokiko nanomboky nanapa-kevitsy fa rehefa nanao propagandy Andry Nirina Rajoely lasa koa iha nanao propagandy, maro ny vahoaka malagasy zay tsy ho soloko tena fa zaho zainao nalahelo. Tsy fialonako anao na fankahalainako anao. Tsy nanovako, tsy nanohizako propagande. Laha misy ty Malagasy nahasaky niseho voalohany naneho hoe toy ty olo hanavotsy an'i Malagasy io, hanavotra an'i Madagasikara zaho anisany. Nahizan'ny Malagasy aby aby hoe ia hilatsaky Président République. Mbo tsy nihonohono iha ary mbo tsy nanao propagande iha ary mbo tsy nampiely iha, mbo tsy namory na iza na iza iha zokibe. Zaho fa ny henonao jusqu'à Nosy Be baka Toliara jusqu'à Nosy Be contact-ko relation-ko iaby iaby nivolaniko hoe manan'olo tsika fe mbo ho avy ty andro hivolana azy hoe ia ty olo tsika am présidentielle io hainao zany ary niavy aminao any fa nijano aho lafa iha nanomboky nanaraky lian'i Andry Rajoely iny. Olo hainao hivarotra an'i Madagasikara satria fa nivarotsy ny tenany sy ny vady aman-janany ho vazaha. Ary anaty article 42 ao hoe ny olona mitondra zom-pirenena hafa manakalo ny zom-pirenenany, ny nationalité-ny amin'ny nationalisation-n'olo hafa tsy manana droit hilatsaka amin'ny firenena io. Ka lafa iha nandeha nanao propagandy, amin'ny fomba fijeriko zaho adaladala toy, anisan'ny accepter hoe tsy manahy na vazaha fa hiady aho. Tsapako ary haiko hoe tsy tianao handeha raiky amin'io ady io, amin'ny propagandy io, amin'ny filatsaha iny. Zay nahatonga anao ni-insiste nanao. Fe tsy mety amiko, de lafa tsy mety amiko, namoaky ny heviko aho hoe ajanontsika io. Zaho androany io zokibe tsy hitolika amin'i Rabezily fa hitolika aminao. Hainao raha vitanao iaby iaby io, dingana nandalovanao iaby iaby io zokibe Siteny, tsy misy aminay mahavita an'io. Lafa zahay tsy mahavita, ino raha azonay atao? Handoto anao raha azonay atao. Atsoritinay iha, tarihinay manambany hitovy place aminay. Zay ty raha azonay atao. Raha nataonao nomaly igny, mbo mitovy amy raha nataonao amy Rajoely io ndraiky. Zay mahatonga ahy aleo mivola io tsy ato tsy no hataonao fanintelony. Hainao valeran'i Rabezily zao. Tsy iha handeha hi-prouver azy, hi-justifier azy am Malagasy rehetra. Iha vato nasondrotry ny tany zokibe. Malagasy nanao propagandy ny nilatsaky, nirotsaky ho fidina ho président lehibe ny fédération zany amty tany aman-danitra tiky, ni-ecraser adversaire avec voix farany bevata. Mbo iha raiky avao député nilany deux fois am Toliara io ao ary mbo ny voalohany avao depuis na tam Maharanty na tam Rabehaja. Laha misy anaky Toliara nahavita nameno an'io kianjan'i Maître Kira io, mbo tsy nisy olo nahavita nameno an'io kianjan'i Maître Kira bevata be io laha tsy iha Siteny Randrianasoloniaiko noho zaho Andry Biahary. Zay mahatonga ahy malahelo laha iha manao raha tsy mety. Olo heritseretinao na hapetranao ho classifevanao manahaky Toto. Toto lany latsaky zokibe tsy ty anarany na anara-babany ro nandesiny. Nanday anara Maharanty i, nanday anara Rabehaja Jean i, nanday anara Jean Pierre i. Nefa mo tsy nandresy anao avao ndraiky. Dikan'izany amiko mo tsy mitovy laharana aminao avao ndraiky koa Tinoka Roberto. Ataonay zahay tsy mahavita raha ataonao, ataonay ty itovizanao aminay ndraiky. Zay ty objectif-nay. Iha maharary mahafoa anao, maharahalahy anao, maha olombelo anao, nanovanao an'iny video omaly iny. Fe hetahetan'olo ny nanamboahanao henany iny. Halinonao iha io fa iha io fa tsy anatin'ny clan deputation sasy fa tsy regionaly ary tsy fa nation hoe laha mbony nationaly avao hoe président république nilatsahanao mbony nationaly iha zokibe fa internationaly tsy manana droit sasy iha Hilahatsy amin'ireo Rabezily na hilahatsy amin'ireo Tinoka zany, hiady varotra amin'ireo na hiresaka androzy. Lasa mampoly vatana ao manao marche arrière ilay mbo mi-considerer an'ireo. Fahanginany no fahendrena asehonao tanatin'ny propagande député. Hitanao tanatin'ny propagande députation zao tsy nanohana na ia na ia. Aleo nanoha olo avaratsany. Tany nanohanareo Toliara tsy misy na iazoko koa tsy nitohanako. Nanenty avao zaho ino fisaha ataonareo. Rabezily fa hainao nanao kilipy. Tinoka Roberto fa hainao ty place misy azy fa alika ambany sarety. Hilahatsy amindrozy koa iha. Hampitovy valera amindrozy ndraiky koa iha. Zokibe ampoliko ndraiky, iha internationaly. T'es pas nationaly. Na Andry Nirina Rajoely io tsy mitovy aminao ndra i président république io. Mbo nationaly io. Fa nilatsaka andafy va i. Fa nanao élection tandafy va Andry Rajoely io. Mbo gasy tonga sa io ro nilatsahany nahalany azy. Mbo misy halatsy. Fa iha zokibe nilatsaka andafy any. Ny lany amy vato tena midingana bevata biby. Amason'olo aby aby eran'izao tontolo izao iha tsy mitovy amin'olo reo. E tsy haiko hoe inona andaninao fotoa, ino nampikitrahanao vatanao hitovy amin'olo resahanao reo. Iha nefa fa nihendry iha, tsy nanaratsy iha, tsy niteny ania na ia iha, nanao ty propagandinao avao iha. Tsy nisy olo naratsinao tanaty propagandinao. Zahay taranak'Adama. Zahay olombelo. Zahay olombelo, lafa misy olombelo raiky manao raha tsy vitanay, manao raha tsy zakanay, manao raha tsy leonay, ka vitany raha io, tsy misy raha tsy ataonay ankoatsy ty jaloux. Manaratsy, miantso, iha andanianay fotoa iha. Zaho zay anao ty raha farany raha tiako amy plaisir-ko amy fiainako. Laha tianao ho hay na tianareo gasy ho hay, mon plaisir que les gens mi-accepter zaho mipetraka anaty betrony ao tsy atorian'ny haly, j'habite dans sa tête gratuitement, tsy mandoa hofatrano aho mipetraka anaty lohany ao. Tsy azon-droro nefa zaho laha matory mierotsy. Ia vato nasondrotry ny tany. Nalany boucher reo, boucher, mpanao boucher reo nalan-drozy taolo eny naviovio-ndrozy natorakin-drozy, iny alika iny hiakiaky, iha ambony kalesa iny koa iha mandeha kalesa iny, mbo mitolika iha manenty alika mihiakiaky ambany sarety areo. Vraiment je sais pas on est de quel monde là, tsy haiko hoe manao akory. Zay ava te hitovy amiko adala io zokiko. Iha international na tsy nilany amy fifidianana re président république iny, amasonay iha zahay tanora zahay gasy, iha t'es un président. Tsy tokony hana fotoa iha ary tsy tokony himpoly iha. Iha ho'aho ambony kalesa eny. Miady taolan-kena olo ambany alika ambany sarety ary miady taolan-kena. Iha mandany fotoa iha tsy lala andehananao iny, tsy tracevanao chemin, le droit chemin nomen'i Zanahary anao tsy tracevanao fa mbo manam-potoa hitoliky. Io aho fa nahita olo devant ao, olo aloha ao handeha hiresaky olo afarany ao. Matoa olo iaby iaby io miresaka afa miresaky anao, dikan'izay ty place-ny afara ao. Ambelao zahay ho afara ao amy place-nay io zokibe, fa iha aloha ao, mipetrara aloha ao. Iha fa nandeha manahaka avion io. Hitanao avion io, avy avao amy tany andehanany any nefa tsisy retroviseur. Sa iha mana retroviseur mbo hanenty afara agny? Olo justifier-nao zao, na iha tsy ni-justifier Rabezily zao, amy vandy no halatsy no aby raha iaby nataony zao, mahay aby olo io. Hain'olo an'io. Fe adalantsika iny. Mosary, maharary ty ainy. Satria iha Siteny manetiky hena brochet, manetiky hena brochette iha a Madagascar ao. Manao grillade brochette nitetehinao a Madagascar ao iha andafy atoy. I tsy afaky manao raha zay. Laha i manetiky hena anketa ao, mihina brochette andriaka ambaliky Etoile de Mer ao. Fa iha manetiky hena a Madagascar ao, manono brochette nitetehinao ony iha andafy atoy. Mbo mitovy aminao i. Zo. Ifonao am Zanahary raha nataonao satria manafabaraka Zanahary. Iha natao Zanahary vato nasondrotry ny tany, hantenainy Malagasy abiaby. Iha tsy natao Zanahary handeha hitsara olo na handeha hanaratsy olo raha tsy fombanao, tsy anatin'ny lionao ao hanaratsy olo. Ne nourris jamais la colère et la haine des autres frérot. Hitanao zaho na zaho adala ao, zaho tsy mi permettre olo hanana accès amy ty fiainako. Ze raha tiako haboaky etoa aboakiko etoa. De engako olo aby aby io hametraky ty vatako anaty lohany ao. Hoe marina sa tsy marina raha ataoko ao. Hiova ty fiainako raha ataoko ao. Zanahary nampiakatsa anao anabo any. Laha antsoritinay devoly ratsy sady tsy mahavita n'inon'ino toy iha, handeha koa himpoly hiaraka aminay afara ao. Tsy afa-baraka Zanahary nandeha anao anabo any. Afa-baraka Zanahary nandeha anao anabo any io la iha mbo manao marsarera zoky. Ampoliko ndraiky. Ne nourris jamais la colère et la haine des autres. Ka fahananao. Tsia handeha handoky iha, hamoky, hanome sakafo koleran'olo noko la haine-n'olo aminao. Manino izaho mana la haine aminao? Iha tsy nila vadiko, iha tsy nandrava fananako. Fe manino zaho mana la haine aminao? Satria raha ataonao tsy vitako. Tiako hatao an'io, fe tsy vitako. De tsy mana raha hafa atao aho ankoatsy ny hanaratsy anao, hanafabaraka anao. Ka raha azonao atao, ny hadiko lavaka asianao, dingano lavaka io fa engao zaho nihaly azy avao ho latsaka ao ambany ao. Fa laha iha mitoliky, mi-deboite cheville-nao, latsaka anaty lavaky ny hadiko ao iha zokibe. T'as pas le droit de refe eh! Hanamarserera. Manjary diso fanantenana zahay Malagasy io. Diso fanantenana zahay anaky Toliara io, la iha mbo manamarserera Siteny. Fa laha zay ty objectif-nao, hanandiso fanantenana anay, ampidiro Pomoro io de manaova marche arrière hiaraka aminay, laha tsy hiaraka aminay afara ao ndraiky. Ho même rang tsika iaby aby. Zay avao. Tsafokena omen'ny mahery am-bava homana am-po mieritreritra. Ny teny atoro ho an'ny mahilala, ny tady atoraka tandrok'omby. Ne nourris jamais la colère et la haine des autres zoky. Ambelao zahay hampipetraka anao anatin'ny fisainanay ao, iha tsy mandoa hofatrano fa iha apetrakinay ao. Tu payes pas le loyer mais iha tu tu habites dans nos têtes. Laisse, ambelao zahay. Zahay fa tsy miara-dia aminao. Iha fa lohano. Ka manao marche arrière himpoly afara any. Zaho sy ta hitantara raha atao Rajoely regny. La fin quatrième sixième dan de i koa tonga de sixième septième dan regny. Sa ahitanao an'ireny koa. Rabeziry manao clip de zany mpangalaky video. Zokibe e. Atao ty raha handiso fanantenana anay. Zay avao. Tsy haiko na ho mety amin'ny fisainanao raha volaniko io. Tsy haiko na ankasitrahin'ny besinimaro raha resahiko zao. Fa zay avao. Ka atao raha hanafabaraka an'i Allah, hanafabaraka an'i Zanahary. Zanahary nanonitra anao vato nasondrotry ny tany iha, hantenain'ny vahoaka maro an'isa. K'la iha mimpody vahoaka tokony tarihinao reo? Misy hadisy, zaho manko musulman, iha koa nitezan'ny musulman. Hitanao Mpaminany Mohamady Sallallahu Salam, tsy misy raha tsy nataon'ny Qoraisy reo azy. Tsy misy raha tsy natao an'ireo fianakaviany ireo azy, mpiaray-monina aminy ireo. Ziskamin'ny liona azy latsaky, nefa profety, mpaminany izany latsaka lio, tsy ankafiziny, tsy ankatoavin'i Zanahary izany. Fe tsy nihemotsy, nandroso i, i hitanao silamo miparitaka enany. Raha novolany Zanahary amin'ny Mpaminany Mohamady Sallallahu Alaihi Wasallam iny, Eh Mohamady, Rasool, Zaho angaha mieritse, iha mieritseritsy fa zahay Tompo Zanahary miamby vahoaka maro an'isa ao handeha hanompo anay? Anjeliko reo hoy Allah fa mahampy ahy amin'ny fanompoa. Ka na iha raika avao mahavita manompo ahy fa ampy. Zahay tsy nisafidy olo maro hanavotsy an'i Madagasikara fa nisafidy anao iha raika avao Siteny. Ka na iha raika avao mizigozigo aloha eny fa mahampy anay. Mipetraha re am place-nao. Tandraho soa place misy anao. Et respecte toi. Tsy anaty fonao no tsy anaty lionao handratiraty olo zany, hanasahasaha olo. Ka miditra am piezin'olo iha. Olo aby te ho adversaire anao reo, raha nataonao nomaly iny andinisandreo tiandreo hataonao. Nataonao iny satria olombelo iha, mana lio mana fo, mahatsiaro malahelo. Fa zahay manantena anao malahelo mahita an'ireny. Miaro tena iha, c'est normal, logique, na zaho zao. Fe iha fa tsy tokony hanao an'ireny. Ary ka mandany fotoa hanao an'irey iha. Mankasitraka tompoko lahy, mankatelina tompoko vavy, masina ny tanindrazana. Ho ela velona anie ianareo mianakavy ry vahoaka ambanilanitra namako tiako. Et n'oublie jamais eh, ka adinonareo je vous aime ry ambanilanitra mouah! Zay zokibe. Tsiarovo avao hoe raha ataonao, raha ny vitanao, dingana nandehananao iaby iaby io, réussite-nao iaby iaby io, tsy vitako, tsy vitan'i Rakoto, tsy vitan'i Rabe, tsy vitan'ny daholobe. Zay mahatonga anay mana fialona. De ino raha ataonay lafa zay mialona? I hataonay avao koa ty hizotsoanao ambany. Tsy hisy olo handeha anao misoroky zao hampiakatsa anao anabo fa handeha anao manambany ty ataonay. Donc n'acceptez pas. Ka manaiky hizotso hiaraka aminay iha. Atteindre ton objectif parce que maro Malagasy miamby anao. Respect koa ianareo zokibe. Eh! Zokibe Rabezily. Doucement zoky. Mets tes pieds sur terre. Tiarovy fa dans cette vie bas monde zoky. Tsy misy tody zao fa ze ataonao avao miverina. Laha iha malahelo noho mialona rahalahinao, sentoany miasa aminao ao fa tsy iha. Ka laha omeanao bahana sentoany, iha avao hi-recolte fruit ny raha ataonao. Fa sentoany lafa iha tafilitsy, miala i sady homehy. Gakakakakaka lafa moninkama amy fitsarana reo mbo miala anao koa oh! Zaho anie nibisibisika anao avao Rabezily fa tsy naleraka anao hanao an'io fa iha ro te hanao koa iha. Donc doucement frérot, mets tes pieds sur terre, t'es un soldat, mais je sais pas si t'es digne. Mais les soldats ne trahissent jamais ses compatriotes. Ka avarotsinao fanahinao. Tsara ny manamboninahitra, trara ny manambola fa aza mamarotra fanahy. Zay avao. Doucement le matin, pas trop vite le soir frérot. Donia toy mbo maro ty andalovantsika aminy. Ah! Tiako loatsy nareo rahalahy. Ajanonareo raha ataonareo. Fa lafa nareo tsy mijano, c'est moi même qui va rentrer dedans. Et quand je rentre dedans, ça va partir. Ah! De tsy mety raha zay. Donc, doucement le matin, pas trop vite le soir eh! Zay ry vahoaka ambany lanitra namako tiako. Za mino sy matoky fa reo rahalahiko reo koa olo kendry reo. Zokibe Rabezily, Zokibe Siteny, raha tsy tianareo raha resahiko zao, le teny avoakan'ny vavako toy ro ka ankatoavinareo no ka tianareo. Fa zaho havanareo avao zao jusque farany. Zao ka halanareo. Zao ka halanareo zao zao hein. Ok. Zay. Allez, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ny nakinakin'ny Tompo Zanahary anie ary ny hatsarana feno fandriampahalemana feno fitiavana ho amintsika rehetra ry vahoaka ambany lanitra namako tiako.